Salama daholo e. Inona moa le tam'le nahazo an'ity montre-ako ty zany aho zany, Hamilton izy ty a, nataony nomeny Hugo natao cadeau, de lasa manana montre anakiroa zany, montre suisse. Araka ny teniko teo hoe misy numéro de série eo a, azo vérifiena ny authenticité an'le le produit amy site-ny. Ohatra hoe raha mijery an'ity zao anakiray ty 13 heures ty a, de hita hoe Swiss made, tena namboarina Suisse zany a, symbole de qualité zany, garantie de qualité hoe montre suisse io. De mahatonga ana miresaka an'izany zao a, tsy nampoiziko hoe za zany nahazo montre vaovao zany a, de hoe namidy zany ny anahy, de tsy nampoiziko hoe be de be kay le bandy gasy intéressé am'le montre de luxe. Tsy de hoe luxe ohatra moa zany lefa montre de valeur, de prestige angamba zany ny filazako an'izany e, montre de marque. De tsy nampoiziko hoe napetrako tao angamba ny ndray andro fotsiny le izy a, de tena nahazo message be de be zany tam'le izy, de gaga be akany zany misy bandy koa tia an'le montre de prestige ohatra anahy. De tsy maintsy iresaka zany androany hoe or zalahy ty zany, ty montre ty zany, araka iteniko a, efa lasa nakôfy aty en Allemagne aty Allemagne aty a zany io, avy ny antsena io a, de andefa an'lizy any am'le ry zany ty, ataoko recommandé zany izy ty. Fa lisan'zay tsy nahazo na nitady montre na nitany taty amiko a, de misy filière azoko iarahana miasa amindritsiny angambany. Za tsy na niasa tamin'ny inona moa, ino anarany ty entreprise mivarotra, mividy sy mivarotra volamena. Niasa tamin'ny la boutique reny za zany, gérant la boutique tany Zurich, de mivarotra koa montre de sélection, de ino moa zany, de sentiment, de valeur, ino filazako azy, montre sélection nga filazalana anazy. Misy olona any ohatra hoe manana Rolex na manana Patek, de amidiny le izy, satria ny montre be de be ny asa montre fa tsy hoe jerena lera fotsiny iny zany a, investissement mipetraky iny zany iny le na oviana anao hivarotra an'io de lafo foana. Tsy any koa le fika le tena tanjona, fa resaka sentiment personnel io. De tam'le la boutique ny asako zany a, mivarotra montre de sélection, de valeur, de inona filazana, tsy adidiko le fomba filazan-draharaha anazy. De raha ohatra ka lisan'ireo hoe be de be ny hitako hoe nitady an'le izy, ka anankiray fotsiny nisy teo a, de lasa anankiray vetivety fotsiny tsy hita, de afaka mandeha amin'ny inona moa zany, am'le ina moa le la boutique nisako taloha zany a, de teniko alisany hoe reto a, reto montre reto a, ina moa zany, intéressante hoe par rapport amin'ny qualité prix zany. Za mandeha mijery any, be de be ny zavatra ataondrano ndraindray lahy manao Black Friday rehetrarehetra reny a, de misy montre isan-karazany io, de andeha hoany a zany a, de publieko tsikelikely foana hoe misy an'izao montre zao a zay vidy, misy montre zao zay vidy, fa le vidiny a de presque angambany any amin'ny antsasabidiny montre tokony ho izy, na ndraindray raha mety 30 % fotsiny le izy, de mety etratra anao d'occasion. Resaka montre tsisy resaka occasion zany, satria ny montre de io foana izy zany io, na vaovao io na anina, de ohatry zao foana io. De nipetraka le fanontaniana adaladala hoe atao ina moa montre lafo, atao ina moa montre de luxe, nefa ny ina moa zany ijerevana lera zay moa zany. Tsy fanomezantsiny moa zay, satria zay ny fomba fijery sasany hoe lera ihany jerevana aminazy, ko atao inona raha anao montre Casio électronique ery bureau ery ve, na anao montre Tissot? De ina moa zany, samy misy lerany fa samy hafa le prestige. De hoe tokony anazava zany hoe fa inona ny antony a ividianana montre lafo zay zany. Ny le inona moa zany le tema kely ho resako, inona ny antony ividianana montre lafo? Voalohany indrindra, le montre de style de vie, style de ina moa zany, affirmation de soi, goût personnel. Oa to sarotra be izy, sarotra be. Ohatra anao zany, ohatra anao hoe ohatra style zany, style na bandy zany e. Ohatranahy zao a, de style classique za rehefa miakanjo. Rehefa miakanjo a, de jean de marque a, ataontsika ohatran'ny Wrangler reny na Levi's reny a, jean de marque. Za tsy manenjika lamaody mihitsy fa zavatra classique. Jean zany efa tany amin'ny 1800 efa nisy, tamin'ireny cowboy reny efa nisy zany jean, blue jean. De manao kiraro a, kiraro anaovako a, de hitanareo reny fa Doc Martens na Timberland na bottine daholo zany ny kiraro anaovako, na Santiago a. De avy eo a, blouson, hitanareo koa fa manao blouson a zany a, reny blouson Breitling, blouson cuir Apache na ino moa zany, na Harley Davidson reny zany, hoe mividy zavatra classe, qualité zany, tsy manenjika lamaody mihitsy, fa reny zavatra reny mijanona. Raha manao Santiago am'zao, de Santiago hatram'izay efa misy foana io. De zay le style ko, zay le ina moa zany, le marque de fabrique angamba filazana zany, satria misy bandy misafidy ny style. Ataontsika hoe manao akanjona Lakers, ina moa, Red Bulls, quel intérêt? Tia akatahaka matetika ny artiste Madagasikara ao, bandibandy rehetra reny tena akatahaka le rappeur américain, nefa reny akanjona jolambota ne reny, jolambota amy banlieue any Amerika. Ina moa zany, le manao akanjo malalaka be, de miroraka pataloha, de ina moa zany, miaraka amin'ny tennis na survêtement, de asindra hatramy bandoba, quel intérêt? Mbola tsy hanao basket aloha, de miaraka amina serre, ina moa zany, serre tête sy serre poignet, fa tsy fahaizana ny abadona. Te safidy hoe za jilamboto, te safidy hoe za banlieusard américain, de any amin'ny, raha ohatra any Amerika zany, reny akanjony bandy reny amerikaana miaraka amin'ny satroka atao zao reny, de any amy quartier Harlem na Detroit na Bronx na any reny, amin'ny quartier maniny maniny reny misy an'ireny akanjo reny. De nefa reny no style tiany le bandy aseho hoe za zany le bandy, na ohatra ria Sarcelles izy na ria Courcouronnes, banlieue parisienne, any amin'ny banlieue parisienne, de any Grigny Centre, Étampes na Mantes-la-Jolie, any amy quartier ina moa zany, populaire, any amy quartier manangano reny zany no style alain'le bandy. Fa misy kosa bandy manana style hoe cadre, jeune cadre dynamique zareo, tsy mitovy mihitsy. Igo zao rehefa miakanjo a, de manao akanjo chemise toujours classe Igo a, de manao kiraro toujours classe a, veste ny Igo a classe foana, classe foana Igo rehefa hitanareo mandeha, satria tsy mitovy. Raha jeune mitovy taona aminazy, ohatran'le zanaky le bandy ry, zanaky le bandy ry, de tia anao akanjona rap izy, zay no personnalité-ny, zay no classe misy anazy. De zay ohatran'izay koa le montre zatra natao hoanina classe le izy. Anao zany miaffirmer le classe-nao, tsy voatery hoe entina anindry le izy hoe zao. Possible raha ohatra kotsipy lesany, de sipa, raha ohatra sipa ambony classe, ambony niveau, sipa intelligente, sipa nianatra, sipa qualité a, de hitany sipa zavatra any amina any, ohatrany hoe hitany hoe le montre anahy hoe milay zany montre an'le izy zany a, gage de qualité zany le izy e. Raha miresaka amy sipa lah, de tena mametraka zavatra marque ny atao nanaovany lah, discret, fa tsy hoe anao marque Dolce Gabbana na hoe tsy haiko, Giorgio Armani na ohatran'izany a, mety mipopoka fotsiny, Yves Saint Laurent na ohatr'izany, mipopoka fotsiny. Fa misy marque zany somary discret a, somary classe classe, de zay le izy. De raha ohatra ka arakaraky le sipa kotila, le catégorie sipa kotila, fa araky teniko hoe raha mikonto ohatry zao no etila kotsipa ria madiso fafana na ria Tanambe na ria ino moa zany, Vodiala, tsy ape sipa mihitsy raha, satria tsy am'zany izy a. Fa le bandy miaraka amy rapirapy iny mampezy anazy iny resy, fa tsy mampifezy anazy. De fantatry la amizay catégorie ny sipa raha lahy sipa kotila, le sipa le mijery an'lahy sipa ny raha mijery le bandy hoe jerena hatramin'ny hoe elahy fa hiaraka amy gourmette en or, ina moa zany, na rappeur, misy sipa tsy mirevy an'izany, na fiara nge, misy bandy mizeste amina fiara zao a, fa misy bandy amina fiara classique. Za zao Jeep zao zany a, tsy de be mpanana ny akabetsahany bandy vidy fiara, de tsy de Peugeot, Renault foana izy a, ohatry zany monsieur tout le monde. Za tiako mba zavatra mba. Mitokana no hanina nino moa zany no vidiko. De zay le ananana montre de qualité zany e, hoe mi-affirmer anao sady hafa ihany zavatra qualité, na de samy maneho lera ara, hafa ny manana zavatra qualité, classe mipetraka, le prestige-nao mihitsy mipetraka. Raha ohatra le anao ka ina moa zany, miasa ianao, mpandraharaha ianao a, de mila classe ny zavatra zany, mila valeur. Raha ohatra ka hivarotra zavatra amin'olona anao, mpandraharaha anao, de hivarotra zavatra amin'olona, de ianao andeha any am'le olona any, mba jereny le fiara hoentinao, mba jereny ny akanjo anaovanao, mba jereny zavatra eny amin'ny tananao sy rehetrarehetra, de tonga de hafany malafo kokoa ianao zany, maharesy lahatra kokoa, toy zay andeha any amin'olo any ianao anao ina moa zany, volo rasta ianao, anao ina moa zany, jean boraka ianao, tsy mitovy mihitsy zany. Ka zay izy, sarotsarotra le manazava le izy, fa hoe mibany ny tena hoe montre ohatra ahoana ny tsara vidina. Ny montre en général, ny tena tsara de montre mécanique, hafa le quartz misy pile, fa mécanique hoe le mouvement le tananao fotsiny a no mi-alimenter an'io, mouvement le tananao. De be zany arakaraka ny style, hoe misy ny ty style cuir, misy style hoe serti, misy style an'izao profondeur de l'eau, be isan-karazany, fa io question de goût io. Fa raha fotsiny hoe marque suisse le montre, de mipetraka ny prestige eran'izao tontolo zao zany. Montre suisse zany manindry zany eran'izao tontolo zao, tonga de valeur zany. Ke raha zany, raha miaraka amy montre suisse lah, tonga de fa bandy valeur anazy zay, tsy bandy artiste mpanao rapperie mihitsy no hoe hiaraka amy montre suisse zany e. Zavatra hafa ny tiany nity geste amina fiara ohatrohatrohatro izy, fa tsy anatin'ny sainy zany hoe montre zany, fa tonga de valeur lala izy. Raha sipa maharaka hoe ahoana le bandy na classe na bandy, de tonga hitany hoe malaiza zany montre lery zany. Fa io a satisfaction personnelle ho ana personnel, hoe raha hijery montre misy Hamilton ty aminana ty, de plaisir-ako foana io, toy zay hoe montre Casio vidina hoe beurika anaovako, samy mahita lera, fa tsy mitovy satisfaction, tsy mitovy mihitsy a ny plaisir ananana raha manana montre de luxe sy Casio, tsy mitovy zany. Mety sarotra azavainy za zavatra any, fa efa nazavako teo ihany fandehan'le izy. Ka zay le izy, lisa ho an'lisa zany, satria ty hoany zao arateniko tany hoe alefako izy ty zany, efa lasy ty a, de ho anisan'zay nitady an'ity montre ty zany ka tsy nahita, fa efa lasa le izy a. De manomboka amin'ny andro ambony a mamoaka montre roa na telo a avoaka aminanao a, de zay vidy, de zay. Fa matoa za mamoaka an'le montre, de efa fantatro ny qualité le montre, fantatro koa ny qualité prix an'le montre, de zay ny avoakako ao. Fa za tsy amoaka montre Festina na Tissot zany a, fa ohatra marque na Rado na ohatra zany no avoakako ao. Zay le izy, fa de tsy mahasarosarotra zany le fanazavana an'le izy, fa resaka classe io, resaka prestige io, fa mitovy ihany le raha avokany, mitovy le raha avokany a, fa tsy mitovy ny satisfaction, tsy mitovy ny classe ny olona mitondra azy. Tschüss.